Vaovao mampalahelo tratra loza famboavizana nitarika Jean Aimé tamin'ny ny herinandro iny ary maty vokatry n'izay moa ny mpandihy iray tao anatin'ny tarika Jean Aimé raha toa ka naratra ihany koa ny Jean Aimé sy ireo rehetra tao anatin'izay fiara nitondra azy ireo zay ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakaina amintsika ato anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Ny tonga tsy miaraba hono na mantesitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka sy tabaka an'ity chaîne ity tenako amin'ity androandroany ity araka izay fanatsipiko zay dia ny mahakasika loza mifamovizana izay nahazo nitarika Jean Aimé no impanantsika ato anatin'ity vidéo ity fa milohan'izay dia andao aloha resahantsika ireto tsara fantatra manaraka ireto hafatra avy amin'ny député Nicolas Randrianasolo anisan'ireo nahazo tombotsoa tamin'izao fitondrana izao ny antoko tim na izany aza nivoaka malagasy sy sombam-bahoaka no tokony hapetraka ho laharam-pahamehana noho izany dia adidy ny miaro sy manampy ny filohan'ny fanavoazana amin'izao ankehitriny izao fa tsy sanatria akory iaina ao anatin'izay fa ny soram-potaka lava tsy misy fiafarana izay sika ka hifandratra sy hifanaratsy lava eto foana saratsara mpanavoazana fotsiny hoy mila vonjy izay vipanina manakina mafy ny fitondrana amin'izao ankehitriny izao naneho ny heviny vipanina mila vonjy fa toa fanavoazana ivelany fotsiny no hita ankehitriny fa tsy tena fiovana lalina araky ny nambara araky ny fanehon'ny heviny fa ampiasainy ny fitondrana ho fanilihana ny tsy fahombiazana sy ny tsy fahatanterahany hetaheta ny vahoaka ny fandroana trano ny firongony na ny rafitra nisy teo aloha no amarininy ihany koa fa ireo filohana andimby teto amin'ny firenena dia samy nanana rafitra mialany saingy nisy ny fahabangana sy ny olona mbola niverina hatrany ka mipetraka ihany ny fanontaniana amin'ilay hoe tena fanovany-rafitra marina ho azy tsy ampy ny manova loko amin'ny rafitra raha tsy miova ny fomba fiasa sy ny vokatra andrasan'ny vahoaka tsy mba zaza tsy kabarintsony fa asa no andrasan'ny vahoaka nandritra ny fivorin'ny antenameram-pirenena nanamafy ny filoha sy teny fa tsy mila fanazavana lava intsony ny vahoaka fa mitaky vokatra azo tsapain-tanana notsimpian'ny fanilihana andraikitra ary natsanga ny voamera manokana fito hanao ny fanadihadiana eny Tsimbazaza eny nambarany mazava fa tsy azo ekena ny hanomezana alalana nitetika Azavaramada hanao ny fitrandrahana ao amin'ny bazy Toliara no mafisiny fa tsy farana ny fivoriana raha tsy tafapetraka mazava ny fitsinjaram-pahefana arabola sy ny fahefana eny fotony tonga amin'ny dingana izay tsy maintsy anaovana asa mivaingana ny fitondrana amin'izao ankehitriny izao hoy ny nambarany etsankilan'izay ny amin'ny mahakasika fédéralisme tsy vokatra mazika hoy Eliara Bevahiny nambarany Eliara Bevahiny izay filohany KFIM fa fahadisoana ny mieritreritra fa ho lasa paradisa avy hatrany Madagasikara raha miala amin'ny rafitra tokana ka miroso amin'ny fanjakana federaly araky ny fanazavany dia mila fandinihana lalina sy matotra ny safidy rafitra hitantanana ny firenena tsy ny rafitra ihany no mamaritra ny fahombiazana fa indrindra ny finiavana politika hanatanteraka ny fampandrosoana noho izany ny fanontaniana lehibe dia mijanona ho iray hanana finiavana marina hampandroso ny Madagasikara ve ny mpitondra na inona ny rafitra petraka io ny fanontaniana izay napetraky ny Eliara Bevahiny andao amin'izay ho resantsika ny amin'ny mahakasika ny lozam-pifamoivoizana ireto RN1 fiara fitateram-bahoaka ny fandona tamina skotera maro ny naratra nitrangana lozam-pifamoivoizana indray teo amin'ny lalam-pirenena voalohany teny Ambatomirahavavy tamin'ny andro ny alatsinainy 4 May maraina teo fiara fitateram-bahoaka iray izany hoe bus sprinter handeha ho an'ny Mieritsetosika no ny fandona tamina skotera izay nisy olona roa vokatry ny fifandonana dia nivadika ilay bus ka nahatonga faharatrana ho an'ireo mpandeha sy ny teo amin'ilay skotera efa nentina namonjy ny hopitaly avy hatrany ireo naratra mbola eo ampanaovana fanadihadiana ny antony nahatonga ny loza kosa ny tompon'andraikitra mahakasika an'ity loza mifamoivoizana ity hatrany ao anatin'izay loza mifamoivoizana izay hatrany mpandihy iray no namoy ny ainy tamin'ny loza izay nahazo ny groupe Jean Aimé tratra ny loza mifamoivoizana ny groupe Jean Aimé araky ny vaovao voaray mpandihy iray no voalaza fa namoy ny ainy maro ihany koa ireo naratra mafy araky ny fanazavana ity tranga ity hatrany nodimandry ilay mpandihy ho antarika Jean Aimé mampalahelo ny maro ny vaovao izay niseho taorian'ny loza mifamoivoizana izay nahazo nitarika Jean Aimé izy no iray amin'ireo mpandihy no tsy tana intsony ny ainy ka namoy ny ainy tamin'ity loza ity tanora feno talenta sy fanantenana izy ary anisan'ireo nampirehatra ny sehatra tamin'ny fahaizany sy ny hafanampony
nijanona ho fahatsiarovana mangidy ho an'ny fianakaviana ny namana ary ny mpankafy ny fahalasana ny tampoka. Ka noho izay dia mirary finoana feno ho an'ny fianakaviana Manamanjo amin'ity loza izay nahazo ny tarika Jean Aimé ity. Fa ho anareo mpampiasa lalana amina fiara kosa dia mba mitandremana andy amin'io fandehanana mafy sy ny setrasetra io fa matetika tsy fitandremanareo kely ao anatin'ny minitra vitsy monja dia mety hiteraka loza ho anareo sy ho an'ny hafa ary mety hamoizana ny ainareo sy ainireo mpandeha ao anatin'ny fiara izay hoentinareo. Ain'olona no hoentinareo amin'io fiara io ka aleo mitandrina tsara, aleo misoroka toy izay mitsabo so dia tratran'ny patraray tsombavaka hoe takizay ka takizay. Izao lasa namoy ny aina tsy fidiny ilay tanora izay mbola eritrerony ary netreretiny fianakaviana andriankinana tao anatin'izay lozan'ny famovizana izay nahazo ny tarika Jean Aimé izay. Ka dia mbola mamerina ny firariana finoanana feno ho an'ny fianakaviana Manamanjo ary enganeo tsara levenina ny maty fa ho an'ireo izay vadiny sy ny namany ary ihany koa ireo izay mpiara-miasa taminy dia mankahiry anareo ihany koa amin'izao loza izay nahazo ny namanareo izao. Eny io moa zany tsy misy afaka atao intsony ary tsy misy olombelona afaka miady mampaty zany fa rehefa zay no lahatra izay nandaharany Andriamanitra azy dia tsy maintsy manaiky isika olombelona. Araky fitenenana foana manao hoe ny olombelona dia volovarin'Andriamanitra ary rehefa tonga ny fotoana hidinjany azy dia tsy maintsy mandeha ianao na rakoto zany na irabe na rasoa na imeva fa rehefa tonga ny fotoana izay tsy maintsy hatongavana amin'izay fahafatesana izay dia tsy maintsy mandeha avy isika rehetra. Ka izy zany ny aloha lalana fa mankahiry ny fianakaviana ao anatin'izany rehetra izany ary aza misosoka alahidintsony. Ho an'ireo namany kosa ao anatin'izay tarika Jean Aimé sy ireo namany rehetra teny niveau fiarahamonina dia mankahiry anareo reny ary tohizy foana ny asa amin'izay talenta izay nananareo izay. Efa tapitra treo ny azy fa any ankoatrandray izany izy no hanohy an'izay mahatsaratsara sy tsaratsara kokoa izay. Ka noho izay dia mahereza ary engane ho ambinimbolona ho ambiny karena avokoa ianareo rehetra ao anatin'izay talenta sy ny fahaiza-manao izay. Tombon-dalana ny azy iny ny tantara tsara vita mitoetra foana ary tsy maty ao ampon'ireo izay mpankafy azy sy ireo rehetra izay nahafantatra azy fony mbola fotoana fahavelomany na dia tena mbola tanora dia tanora azy ny lehilahy fa rehefa zay no lahatra dia tsy maintsy manaiky ny saina na dia mafy aza izany mandao namana aman-tsakaiza ao anatin'ny ray mpimaso izany. Izay no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tompoko lasy tompoko vavy misaoratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa nahito isan'andro. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa.